Tanora miisa 50 mianadahy avy ato amin'ny faritra Boeny no nahazo tombontsoa tamin'ny fampiofanana arakasa nomeny ministera ao amin'ny fiadidiana ny repoblika misana ny fambolena sy ny fiompiana miaraka amin'ny tetikasa Prospere Boeny. Ny fianarana momba ny fiompiana Gana, ny resaka zaitra, ny fianarana momba ny fanaovana mofo sy resaka nahandro ary ny momba ny varotra. Ny tanjon'ny ministera ny fiompiana sy ny fambolena ny atonga ny tanora anana asa ka ho lasa mpandraharahamatianina any aoriana. Zava-dehibe ny nataon'ny fanjakana Malagasy sy ny tetikasa Prospere teto amin'ny faritra Boeny hoy ny lehiben'ny distrika ny Marovoay satria dia manampy ny tanora eo amin'ny fitadiavana asa, afaka mamorona orinasa kely ho an'ny tenany avy hatrany ireo tanora ireo. Nisy avy hatrany ny fanomezana fitaovana mifanaraka amin'ny zavatra nianarany ireo tanora ireo hoentiny manangana asa ho an'ny tenany, fitaovana fanaovana mofo sy nahandro ho an'ireo izay nianatra momba an'izany, nomena milina fanjairana ihany koa ireo izay nianatra momba ny zaitra ary nahazo zanaka Gana ireo izay nianatra momba ny fiompiana Gana. Tokony ho tandremana lalandava ireny fitaovana nomeny fanjakana ireny mba azahoana vokany eo amin'ny fiainana indrana fiovana sy fandrosoana, satria efa manao ny haintsika zavatra ny fanjakana miezaka ampandroso ety fotony na dia ny tanora ny afarany ambanivohitra indrindra aza dia hitany fanjakana amin'izao. Niofana tao anatin'ny telo volana ireo tanora ireo ary nisy avy hatrany ny fampiarana tao aoriana izay. Hitako tena afa-po tokoa lehy satria misy zavatra tsy ampoiziko hitako hatrany fifalina satria fiompiana Gana tokoa misy teknika arana raha ohatra ka te hahazo an'izay hoe voatra tsara zay satria mba ialana zany de fiompiana netim-paharazana dia tao anatin'izay telo volana zay tena nahitako koa hoe hay misy ampirena Ganagana tena mahavelona tokoa raha ohatra ka tena hoe manaraka zay tena fiompiana manara-penitra na natsaraina zay. De eto zany za dia misaotra ny Prospere sy ireo mpitondra fanjakana izay angatinana sy nahitana na amin'izao famoananay tanora taty amin'ny distrikan'ny Marovoay. Hisy ny fanaraha-maso ataon'ny fanjakana Malagasy amin'ny alalan'ny ministera eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika izay misahana ny resaka fiompiana sy ny fambolena miaraka amin'ny tompona andraikitra eo amin'ny tetikasa Prospere aoriana izao hijerena hoe tena ampiasain'ny tanora amin'ny tokony ilana azy tokoa ve ireo fitaovana izay nozaraina ireo. Nozaraina maripakasitrahana ihany koa ny tanora niatrika n'ity fiofanana ity. Tao amin'ny tranom-pokon'olona Marovoay no nanaovana ny lanonana rehetra tamin'ny talata fahasivy ny volana May.